Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Very aho volabeako. Nosoratan'i Axiel sy ny Nomenjanahary. Zoma Amin'Irina. Ary Mampionona. Falimanana. Ary Oloravaka no hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Humm. Eto amin'izay ary ny resaka ry Nesta. Mbola maika hanara-maso ny asan'ny ankizy any an-dakozia aho mantsy. Fa angaha tsy maintsy ianao tompon'ny hotely mihitsy manara-maso ny mpiasanao hatrany an-dakozia ry Maya a? Ka raha vao tsy manara-maso an-dry zareo aho dia tsy hisy mandeha amin'izay laoniny ny asa rehetra ato ange e! Hainao ihany fa ity hotely tsotra ity no mba fivelomako. Kanefa hotely mandeha be sady mety aminay mpivaro-bokatra avy any ambanivohitra. Ny fandraisana mahafa-po ary manginy fotsiny ny hatsaran-tarehinao tompony mandravaka azy. Misaotra aloha amin'ny fandokafana e! Ah, ka eto ny resakao ah. Raha tsy efa client tao amin'ny hoteliko aloha ianao tsy nanaiky resaka toy izao mihitsy ah. Ka zao e! Tsy haiko intsony ny hanafina akia ry Maya fa. Hum, maninona? Hum, tia an-dry aho ary babon'ny hatsaran-tarehin-dry. Hum? Maninona tsara ry Nesta? Ny hatsaran-tarehako izany no itiavanao ahy? Ka fatratra kosa ange ny hakanton-dry e! Ary mbola tsy nahita vehivavy tsara tarehy tahaka an-dry aho hatramin'izay niainako marina e! Eh, izany tsy ho babon'izao bika aman'endrika tsy manam-paharoa izao, dray! Tsy mba za mihitsy nefa ny hanaiky avy hatrany izay olona mitory fitia amiko ry Nesta. Fa ahoana? Tsy vao ianao akory no nitory fitiavana tamiko fa efa rivotra iainako isan'andro izany. Izany ve akia? Iza aminareo ry lehilahy moa no vao mahita ka tsy miresaka ny vatako, ny voloko ary ny tarehiko fa hoe tsara e? Kanto e! Tonga lafatra e! Dia velona avy eo ny fitoriam-pitiavana sy ny sisa. Ka inona akia moa no maharatsy an'izany? Tian-dry nge aho e! Aleo to dia tsoriko fa tsy sahaza ahy ianao ry Nesta. Andray kosa ry Maya fa dia nahoana loatra e? Oadray! Lehilahy lehibe ohatran'izao ve ianao tsy efa manambady? Ary hahavita ny sitrapoko koa ve ianao? Eny e! Efa manambady aho saingy tsy tia azy intsony. Tsy azoko. Fa inona izany ilay tsy itiavanao ny vadinao ka? Eh! Mbola ho fantatry ndry ihany izany any aoriana any fa ekendry ve aloha ny fitiavako an-dry e? Omeo porofo ary aho raha tena tia ahy ianao e! Ah, lazao ary izay porofo tadiavin-dry mba ho tanterahako e! Hum! Izao ary a! Ividiano kavina sy peratra volamena ary aho raha tena tia ahy ianao. Dia ekeko ny hifankatia aminao mandritra ny enim-bolana. Ny enim-bolana? Fa ahoana no enim-bolana fotsiny? Zaniko. Ny hifankatiavantsika mandrakizay ange ny faniriako ary ny hivadiantsika mihitsy e! Izay aloha ny hisedrako ny fitiavanao ka tanteraho izay lazaiko raha tena tia ahy marina ianao. Aiza ihany ary Nesta no mbola tsy mody ato an-trano efa ho herinandro izao. Tsy fanaony mihitsy ny mijanona ela any an-drenivohitra any rehefa mivaro-bokatra. 2 na 3 andro izy dia efa tafaverina. Efa alim-be ity ny andro, rahampitso izy angamba vao ho tonga ka. Voay ary Lala a! Voay fa mangatsiaka e! Indray! Voay e! Tena i Nest izany marina. Nefa toa mamo anie izy izany e! Hamoha varavarana ve tena sa tsy hamoha e? Dangako ty varavarana ty a! Mbola maka lakile re aho fa tamy e! Ka voay fa milona be mandreraka mihitsy. Vehivavy miraikiraikitsy. Azafady re fa mbola naka lakile aho ry Nesta a! Fa maninona no tena ro ela be a? Ino zaza ty? Te maina ve ry Nesta ny rabanao ahy raha vao miditra ny trano e? Ka tena maro be lagy ka! Bandy efa omelo fatiny antsika to velany to. Ka efa hoe mbola naka lakile nge ahy e. Shh! Ary soa rangah ze kalo eo fa ramaka mitsy ny tany e. Mba nisantera vary aho zao sa ahoana? Isanay vary foana anie ianao isan-kariva e. Andraso aloha alaiko. Hum! Hay kosa mba mahatsiaro ahy ihany nareo a! Ary inona ny laoka? Hono wa! Ty ravimbomanga sy angivy tiako, zay izao no misy ato. Ravimbomanga sy angivy? Tsy mila an'io ary lala fa mitadiava laoka hafa ianao a! Aiza tsony nisy mpivarotra amin'izao andro alina izao e! Ny vola ato an-trano koa efa lany. Dia laoka tsy mamely tahaka an'izao ve mba aroso tena ho ahy? Efa za efa reraka mamelona anareo ato an-trano ato. Leoko sy hohaniko ireo fa tsy laiko e! Andray ry Nesta! Fa maninona ny arinao ohatran'izao reto vary sy laoka ireto e? Vehivavy tsy mahakarakara tokantrano. Za ve no tsy mahakarakara sa ny vola omenao kosa no tsy ampy e? Mbola be vava ihany tena a! A! Sa inona mihitsy no tadiavin-tena a? Hay! Oka hoa fa aza vonoina ohatran'io Anesta a! Nankaiza daholo ireny vola nomeko an-tena ireny? Nankaiza hoa? Hay! Marary aho fa aza rohitina ohatran'io ny voloko re! Ka tsy mahita vola ka! Ary manomboka izao a! Aza manantena hahita vola avy aty amiko intsony fa mba mitadiava izay ho haninareo ato. Sao dia mba tsy rariny kosa izany ry Nesta a! Izany no izy e! Samy nandova tany avy amin'ny ray aman-drenintsika isika ka samy hivelona amin'ny tany nolovainy manomboka izao. Mifona re fa aza ataonao ohatran'izany izay vady aman-janakao e! Fa inona loatra hoa ny anton'izao? Aleo anao tsy mba niteraka lahy zany lala fa vavy foana. Eny mbavy be izao ve rangahy no mba zaza aterakao a! Leo aho ka tena leo! Azonao zany? Dray! Tsy fidiny ho ahy ange ny tsy niteraka lahy e! Tsy raharahako e! Fa raha manana kamo ianao dia raofy ny entanao ary aza mipetraka ato tsony! Mbola lovako koa ty trano ty fa tsisy hatsembohanao na kely aza. Fa inona loatra raha nahazo anao no lasa tsy tia vady aman-janaka intsony ianao ry Nesta? Leo alao aho ah! Mazava? Leo mijery ny mpandamitarehinao, leo mijery ny volonao savoritaka sahala mpamosavy, leo mijery ny ranonao mahia ohatran'ny toko fafa, leo mijery ny nononao ohatran'ny papay lozitra ah! Ary ny ngôza be indrindra dia leo ny zaza aterakao amiko satria vavy foana fa tsy mba mety misy lahy hatramin'izao. Hitako ihany ity ny taratasy momba ny tany nanan'ny lala atsy ambany atsimo fa ny kara-panondro no sisa. Hay ity anaty poketra ity ka. Aleo afeniko tsara ato anaty akanjoko aloha fa tena ho avy izy izao. Zay. Hay tongonareo, ahoana ny dokotera? Tena kivy aho ry Nesta. Fa ahoana? Tsy vitan'ny hopitaly aty ambanivohitra intsony hono ny mitsabo an'i Nivo kely fa tsy maintsy didiana any an-drenivohitra izy raha tiantsika ny hahasitrana azy. Tsy maintsy didiana any an-drenivohitra hoy Nivo kely? Izany hoa! Ary vola tsy latsaky ny 800 vao mety hahavita ny fandidiana azy araka ny filazan-dRadoko. Tena vaky ny lohako ry Nesta. Izay vola azoko amin'ny vidin'anana kely isan'andro ve hahavita inona? Sady ianao ity milaza fa tsy hanome vola anay intsony. Aleo aloha mody calme sy mangoraka mba hampilamina ny raharaha. Dia ho jerem-potsiny amin'izao ve ity zaza ity sa ahoana ny atao e? Ahoana no jerem-potsiny fa hitady vola hitsaboana azy ry Lala? Ka aiza ianao no hitady vola? Misy patro be mpividy vokatra izay any an-drenivohitra any ka aleo za hisambo-bola any. 1 tapitrisa ariary mihitsy no samboriko aminy raha mety. Sao tsy ampy raha izay 800 izay? Dia mety hampisambotra an'izany vola izany ve ilay patro voalazanao e? Ah, patro fivarotako vokatra taona maro izany ka. Ary tena matoky ahy. Omano fotsiny ny akanjoko fa vao maraina dia handeha. Izao folakandro izao mantsy efa tsisy taxi-brousse miakatra tsotra. Izay fa nopi-maso kely ny vola eny an-tsaha any aloha e. Eny ary e! Sao dia izao ihany aho dia andeha hanomana ny akanjonao. Dia izany ry Ingahy Rabeva? Ee. Saika mba hisambo-bola aty aminao fa tena misy mahatery ahy. Hisambo-bola? Fa inona no mahatery an'lah? Tsy salama ny ivokely faravaviko e. Tsy maintsy entina hodidiana maika any an-drenivohitra izy raha tiana ny hahasalama azy. Izany an! Eh, ka vola ohatrinona no samborin'lah aty amiko? Misimisy aloha kanefa enao andrandrana indray ve moa nanafenana ny losola e? Fa ohatrinona izany misimisy izany e? 501 tapitrisa ariary. 501 tapitrisa ariary? Ie. Tsy vola kely ange ry ty izany e! Mba ampisambory rehefa maika hitondra an-janako rahampitso dia rahampitso ihany aho e. Eh, betsaka loatra izany ka tsy afaka mampisambotra an'lahako a! Vonona ny hanome antoka ho anao ary aho raha tsy matoky ahy ianao e. Inona no antoka ataon'lah amin'ny famerenana ny volako e? Reto e! Aiza? Reto. Reto no antoka apetrako amin'ny famerenako ny volanao. Fa taratasy inona avy ireny? Tandremo sao mitetika ny hivarotra saka be loha amiko a! Sanatria kosa raha izany ka. Taratasy mikasika ilay tany nanan'ny Lala atsy ambany atsimo ireto. Aiza hoe hojereko? Ity. Mazava ireto saingy. Saingy ahoana hoy ianao ka? Ah, tazony aty ireny taratasy ireny mandra-pamerenako ny volanao e. Ah, tsy mata ireny ity ah lesy fa mifanaraha lahy sy lala dia amidio amiko ny taninareo ah. Ah, ze tapako dia erany fa ohatrinona ary ny hividiananareo azy e? Ah, iray tapitrisa ny sahako ary omeko zao dia zao ny vola ka ahoana? Hay, 100 000 ariary ve? Eny oa. Oadray, tany nanana midadasika be nge io e! Ary hainao fa voatabia sy karazana anana samihafa no vokarina eo. Ka zay no azoko omena raha vonona ny hivarotra azy nareo ka! Mba 501 000 omena ry ingahy Rabe fa dia foinay ho anao ny tany a! Eh eh! 101 000 ny sahako farany letsy a! Eh! Manaiky resy ary aho e! Ento anao ny tany fa omeo ahy ny vidiny. Dray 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 dray! Tsy misy vola mivoaka eto raha tsy vita ny taratasy fampivarotana fa eto aty aloha ny vadin'i lahy a! Izy ange no tena tompon'ny tany raha ny fijeriko ny taratasy teo e! Sahirana amin'ny ivokely tsy salama izy fa za dia efa mahavita azy e! Misy taratasy fotsy ato? Dray! Misy taratasy fotsy fanaovako varo-maitso ato fa ny kara-panondro sy ny soniany ahoana? Samy tsika mianakavy ihany ka asiana olana ve ry Ngarabe fa aika ny manao sonia halala fa sonia anarana fotsiny ka! Ary ny kara-panondro indray efa dia amiko ka inona ny olana? Hay kosa! Dia tsy maninona fa ndao atao izao ary ny taratasy e! Ny vavolombelona kosa dia izy roalahy mpiandry ombiko ihany fa alao aloha antsoiko vetivety. Eny ary e! Avotra marina ny zanako. Avotra ihany marina ny zanako. Manaiky ho tia amin'izay izany ndry a! Efa voavidiko izao ny kavina sy ny peratra volamena nolazain-dry. Eny lesy chérie a! Manaiky ho tia an'lah matoa nampiditra an'lah ato an'efitranoko manokana. Ary ho porofon'izany dia tsorohako ny malalako. Hay, tena mamy izy izany a! Mangoritsina hatramin'ny vatako mba marina moa. Voaoroka fotsiny ve dia mila safotra an'lah ohatran'izao ry Nesta a! Ka mba oviana amiko moa ny orohan'ny vehivavy faran'izay kanto sy bikàna toa an-dry ry Maya a! Toy ny nofinofiko izany hoe olon-tian-dry ary tompon'ny fitiavan-dry. Izany an! Fa rahoviana aloha ialahy mody e? Sa afaka herinandro indray e? Mety ho telo na efatra andro kosa angamba fa tsy herinandro ka. Misy zanako tsy salama mantsy any an-tanàna any. Chut! Avelao any izany fa ny vadin'lah ve tsy hikarakara azy e! Izany moa e! Aleo ary fa afaka dimy andro aho mba mody kosa e! Zany an! Mba zay ahay lesiko. Ary maninona aloha raha mba mivoaka kely tsika roa fa aleo mijanona ato amin'ny hotely aho ka! Hivoaka ho aiza anefa tsika e? Sady tsy hanahirana ve ny hitady bus amin'izao hariva be izao? Mandeha taxi lesy f'elah koa ve dia tsy hanam-bola? Kavina sy peratra volamena aza voavidin'ny laoako. Oy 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 tena be sitrapo koa ty Maya ty ka! Tampotampoka eo dia mahita izay hoe hivoaka any ivelany amin'izao andro efa ho alina izao. Sady mba hividiano pizza lesy ah! Dia mba misotrosotro kely sy manao karaoke any amin'ny resto bar tsika. Nefa tsy hahasarika an-dry zalahy any amin'ny resto bar any ve ny hatsaran-tarehin-dry? Saro-piaro sahady angaha hono ny malalako? Adray, olo-tiako f'io tsy hahasaro-piaro ahy ry Maya a! Aza matahotra elah fa an'lah rery aho mandritra ny enim-bolana e! Mandritry ny enim-bolana monja? Ka izany kosa ange ny fanarahantsika e! Ka ny ho vadin-dry mihitsy ange ho an'ny teny iriko e! Non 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 non! Enim-bolana ihany ny fanarahantsika fa aza manitatra eo Nesta. Dia ahoana rehefa tapitra ny enim-bolana? Hum. Arakaraka ny fitiavan'lah sy izay ataon'lah amiko indray ko. Aleo ho vita fotsiny aloha ny enim-bolana dia ho hita eo ny tohiny e. Eny indray ary ko. Fa manomboka izao an. Dia tsy maintsy miakatra aty amin'ny ville elah isaky ny zoma. Ary mitondra any amin'ny resto bar fa zay no tiako. Zany ve? Mba manao soirée letsy a! Dia ametrao vola 300 aho aloha mba hividianako akanjo fanolo entiko mivoaka miaraka amin'lah. Maty aho marina fa hivoaka ohatran'ny rano ny ambin'ilay vola vita tany nanana. Ka eto ary zato resakao ry Lala fa mihaino aho. Tsy inona akory ny alehako aty aminao ry Ingahy Rabeva fa hitady famonjena. Hitady famonjena ahoana? Hisambotra vola aty aminao re fa mila fandidiana ny ivokely zanakay e! Ohatra e! Fa angaha mbola tsy ampy ny vola vidina tany nomeko anareo ry Lala a? An? Vidina tany ahoana moa izany tompoko? Ka ny vidin'ny tany nananao ao ambany atsimo fa tany inona indray e? Miala tsiny aho fa tena maizina dia maizina amiko mihitsy ny voalazanao ry Ingarabeva a! Oviana moa aho no nivarotra ny tany nanako taminao? O ry Lala! I Nesta vadinao mihitsy ange afakomaly no tonga nivarotra ny tany nananao teto amiko e! Dodona ery ny adala fa maika hitondra an-janakareo hotsaboina angaha hoe? Avy hatrany dia nataonay ny taratasy fampivarotana fa isika samy mianakavy ihany hozy ny filazany ko. Andry, dia namidiny taminao tanteraka ve ny tany famboleko anana? Izany tokoa e, sady tany nanana midadasika sy mahavokatra be io ve ho laviko? Ohatra e! Nefa dia tsisy teny iarahana tamiko izany famarotana izany ry Garabeva a! Tena marina e! Ee, izaho indray aloha dia tsy hidirako fa efa lasam-badinao ny volako 1100 000 ka. Fisolokiana anie izany nataon'i Nesta taminao izany ry Ngarabeva e! Tsy ahoako izany ry Lala fa efa aty amiko ny antontan-taratasy rehetra sady mahalala olona any amin'ny domaine aho ka tsy olana amiko velively ny mamadika ny tany ho ahy tanteraka. Loza inona re ity e! Dia avoako ve izany ny tany nanana mba fidiram-bolako? Aza matahotra ianao fa efa nifanaraka ange za sy Nest e! Tsy haka avy hatrany ny tany aho fa rehefa tafakatra kosa ny anam-bazaha sy ny voatabia novolenao teo dia izay vao alaiko ny taniko. Mifona re ry Ngarabeva a! Averiko tsikelikely ny volanao fa aza alaina re ny taniko e! Dray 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 dray! Tsy misy hevitra izany ry Lala a! Varo tsy mifody no nifanaovanay ary zaranao azy aho tsy naka ny taniko avy hatrany fa mbola miandry ny fiakaran'ny vokatrao. Mba avereno re ny taniko e! Tena marina e! Tsy misy hevitra ho ahy izany fa any amin'i Nesta ianao mitaky ny vola vidin'ny taninao. Hena any Tanatsaka raha ny vola lasan'i Nesta ry Ngarabeva a! Fa raha sitrakao dia ampisambory vola aho hitsaboako an-janako. Eny fa na vary maitso aza no ifanarahantsika. Vary maitso? Ho vitanao ve? Ambony ny ain-janako ka na vary maitso aza idirako e! Fa ohatrinona moa ny vola tadiavinao e? 800 ariary tompoko. 800 ariary? Hum, andraso kely hoe. Izany hoe vidina vary akory 500 kilao no tadiavinao? Ka raha omeko vary 500 kilao izany ianao dia oneranao vary iray taonina na vola 601 000 amin'ny fararano ny ahy a! Ekeko izany ry Ngarabeva fa vonjy aina ity a! Fa raha mifanaraka ange tsika dia vary 500 kilao na vola 800 ariary ihany no averinao amiko amin'ny fararano e! Izany hoe tsy asiako zanany. Ka ahoana? Fa mifanaraka ahoana moa no tianao hazavaina fa tsy azoko e? Izao e! Matory 30 aty amiko monja ianao dia 800 ariary ihany no averinao amiko fa tsy 601 000 na vary iray taonina. Sanatria dia sanatria ry Ngarabeva a! Na mila vola maika aza aho dia tsy hivarotra ny tenako velively aminao. Mpanararaotra fahasaranan'olona raha ianao ity. He! Aiza izany no izy? Dia tsofiko rano hitady any an-kafa ary ianao. Na manomeza antoka mazava amiko raha te hahazo ny vola mahaporitra anao. Andray kosa e! Tsy maninona ara fa ataoko antoka aminao ilay tany saonjiko etsy Ambaiboho e! Dia izany voatantarako anao izany nanjo ahy ry Lala. Ngamba lasa mpangarom-paosy na sendra latsaka dia nisy nahita ilay vidin'ny tany nananao taty amiko. Lozanao ry Nesta! Lozanao fa hizaka ny alaheloko ianao satria tsy nifanarahantsika kosa nivarotanao ny taniko tamin-dRabeva. Dia sahinao mantsy a! Ka ohatran'ny nanangy ahy sao tsy hanome vola ilay patron nolazaiko anao e! Dia naleoko ilay tany nananao no namidy tamin-dRabeva. Naninona ary ianao no tsy nifandinika tamiko talohan'ny namarotanao ny taniko e? Sady izay tsy napetrakao ny vola vidiny fa nentinao tany Antananarivo tany. Adinoko re ny nametraka azy fa efa niasa loatra ny lohako e! Niasa loatra ny amin'ny nifiko kely tsy salama. Ka tsy ny filibana tamin'ny volako ve no naha ela be anao tany an-drenivohitra tany e? Sa inona no letehanao tany nefa ny zaza aty marary? Hum! Mahay izay la mamorona film fa tena henjana ity Ranesta a! Manontany anao ange aho e! Eish! Ianao koa rangaha ohatran'ny mandreraka tsy! Nanao filibana tamin'ny volanao ve aho tsy efa mamy ny niditra teto e? Ataoko aza izany efa mila ho vaky. Ka inona ara no naha ela be anao tany e? Misy arabo mahay mitsabo io aretin'ny nivo kely io ao, any amin'ny ville any izany. Ary nikaroka azy no naha ela ahy tany e. Saingy indrisy fa efa niova trano izy dia tsy hitako mihitsy izay tena misy azy. Teo am-pandraisana taxi-brousse handeha hody aty anefa no very daholo ny vola taty amiko. Afa-tsy izay jiolahim-bola kely nataoko tsara afina tamin'ny zoron'akanjoko. Lainga tsara lahatra daholo izany ka tsy inoako e! Tsy rarahako koa rangahy rehefa tsy mino anao a! Tsy manam-potoana hifamaliana aminao aho fa aleoko miomana hitondra ny zanako hotsaboina any Antananarivo e! Indrisy! Fa taiza ianao no nahita vola hoentina any? Tany amin-dRabeva fa taiza indray? Fa inona ny fanarahanareo nanome vola anao izy? Nanao vary maitso taminy aho raha tianao ho fantatra. Nanao vary maitso? Dia, dia ohatrinona ny vola nalainao taminy? 800 ariary. Ah! 800 ariary? O ry lala, vary taonina iray na 600 tapitrisa ange izany raha averina vola e! Hay nisy an'izany dia tsy mba niandry ahy akory ianao fa nanapa-kevitra irery tato. Ka ianao aza tsy hita ary ny ain-janako no avotako ko! Aza manahy koa ianao fa ny tany saonjiko eny Ambahiboho no nataoko antoka fa tsy ny tanim-barinao e! An! Ianao angaha ramose izany te hihaona amiko izany? Ee! Za mihitsy no nanafatra an'ilay mademoiselle mpampandroso sakafo eto aminareo iny ka! Rabeva no anarako ary ato aminareo foana aho no misakafo isaky ny miakatra aty. Humm! Faly mahafantatra anao izany ry Ingahy Rabeva. Maya kosa ny anarako. Ee, dia za koa faly mahafantatra anao madama sa mademoiselle Maya moa e? Mademoiselle ka! Mihaino ny resakao ary aho e! Ee, inona re no hanombohako azy e? Tonga dia ento re ny resakao fa mbola be ange ny hataoko ramose e! Misy fanamarihana tianao atao angaha ny amin'ny sakafo ato sa misy fiaraha-miasa tianao iarahantsika? Ataovy hoe Rabeva fotsiny aloha ny fiantsonao ahy raha ohatra ka tsy manahirana anao e! Ary mahanoatra noho ny fiaraha-miasa ny dinika ataoko aminao ramatoa Maya fa aza matahotra ianao a! Humm, tsy maninona ary ingahy, ohatra e! Rabeva mantsy e! Tena tambanivohitra mpanakarena kosa ilay radady ity raha ny fandinihako azy a! Inona ary ny dinika tiany atao amiko? Mbola tsy nahita vahivavy faran'izay tsara tarehy tahaka an'ity Maya ity aho ka! Marina moa! Dry! Ary toa tsy miteny indray ianao fa variana mandinika fotsiny? Mbola be ange hoa ny ataoko e! Ka ahoana moa ry Maya no tsy ho variana amin'izato endrikao soa dia soa manoloana azy izao a! Ary izany indrindra ange no. Humm! Hitorianao fitiavana amiko? Ohatry, ary toa fantatrao sahady ny tiako holazaina? Ka tsy miatomboka amin'ny fandokafana moa ve izany ny fitoriam-pitiavana lehilahy mazàna e? Avy eo dia miafara amin'ny fanomezan-toky sy ny lokaloka ary ny fampanantenana isan-karazany. Hay tsy vitan'ny tsara tarehy ohatry ny anjely ianao fa tena marahan-tsaina mihitsy. Babonao ary Maya a! Tena babonao! Efa ela aho no maty vady ka maniry anao ho andefimandriko. Raha izany dia aleo aho aloha handeha hamonjy ny ataoko fa mandra-pihaona Rabeva. Aa! Mipetraha aloha ianao fa aza mandeha re e! Tena tia anao ange ary vonona ny hampiadana anao mihitsy e! Manankarena afaka ny hahasambatra anao aho. Humm. Tena mpanankarena marina ilay rangahy be ity an. Dia inona izany ny ataoko? Ha! Io fa miraikiraiky ny an'lah Rabeva. Ho aiza eo anefa eo anao rakalakely tsara bika a! Tsy maintsy azoko ianao fa ny vola tsy mahavaivavy. Eny ary e! Misaotra ny fitiavanao ahy aloha. Humm. Saingy tsy afeniko anao fa efa misy miaraka amiko any. Izany hoe tsy vadinao fa miaraka aminao fotsiny? Voalazanao. Mbola fiarahana tsotra ohatry ny amin'ny mpifankatia rehetra aloha no misy aminay. Eh eh, misy olana izany e. Farano hatreo ny fiarahanareo fa izaho vonona hampiadana anao banjinina e. Fa manankarena tahaka ny inona loatra ary ianao ity no mahateny ohatran'izany Rabeva? Lazao fotsiny izay irinao fa ho tanterahako ho porofon'ny fitiavako anao e! Inona no tadiavinao? Vola? Sa haingo aman-damaoty? Sa inona e? Lazao! Humm, izao ary e! Ka lazao e! Hanamboary trano aho dia ekeko ny hifankatia aminao. Hehehehe! Hay izay no tadiavinao? Tsofy rano ary izany lahilahy miaraka aminao izany fa hanamboarako trano ianao! Ary ho mahatanteraka ny fonao. Maninona tsara hoe ry Maya a! Tsy hifankatia amiko intsony hoe ndry ary mitsodrano aho. Eny re ry Nesta a! Tsara angamba raha faranana hatreo ny fiarahantsika rehefa nandinika. Mbola tsy tapitra ange ny enim-bolana nifanarahantsika e! Sao tsy rariny kosa rangaha marina. Ka tsisy idiran'ny rariny sy tsy rariny izany fa masi-mandidy amin'ny fitiavako aho e! Aza atao an'izany ary Maya a! Notanterahako avokoa nge sitrapon-dry e! Misaotra anao aloha e. Ie. Saingy rehefa nandinika aho dia tsy sahaza ahy ianao ka aleo misaraka. Dia tsy tsapan-dry akory ve ny fararin'ny foko voalefon'izany teny-dry izany e? K'efa izay ny fanapahan-kevitroko. Sh! Tony koa rangahy miantsoantso mandreraka tsy. Ndry! Fa maninona no tapahana ilay antso an-telefaonina? Ny momba antsika aloha izao no zava-dehibe amiko e! Ka resaka efa vita ange ny antsika ka inona indray e! Efa voalazako anao teo fa mitsodrano anao aza Tsy ekeko izany ry Maya a! Dia ho very an-javony fotsiny izany ny vola be nividianako firavaka sy akanjo lafo vidy ho an-dry? Ahoana moa no very an-javony fa takalom-patsa vidim-pinananako? Dry, mbola tsy niaraka tsara akory ary tsika dia efa lany vola be tamin-driako. Ary izao indray dia hisarahan-dry sahady? Ekeko izany saingy ny oroka nomeko anao angaha tsy misy vidiny ka! Ny vatako nofihininao matetika sy nireharehanao hatrany amin'ny resto bar ve tsy misy sandany aminao? Hay ve ka misy vidiny sy sandany daholo ireny e! Ka inona moa izany ny zavatra maimaimpoana amin'izao andro izao e? Ary iza ny hanome zavatra tsy misy tambiny na ianao io aza? Misy tanjona kendrena sy tombony katsahana avokoa ny zavatra ataon'olon-drehetra. Ssy! Manelingelina koa ity telefaonina ity ka! Mandreraka mihitsy. Maninona anefa ry Nesta raha raisina fa tsy tapahana? Efa hoe ny resatsika hoa zao no zava-dehibe amiko ary tsy ekeko ny sarahantsika. Fa inona mihitsy moa izany no mbola ifikiranao amiko e? Za efa tsy manam-pitiavana anao tsony. Na ritra aza ny fitiavan-dry dia vonona aho hitondra fitia vaovao ao am-pon-dry akia. Tsy mety tsony izany ry Nesta a! Satria nahoana e? Satria efa misy miaraka amiko any ary nampanantena haka vady ahy mihitsy. Aa! Misy miaraka amin-dry ary nampanantena haka vady an-dry hoe? Izany tokoa e! Dia sahan-dry ve? Nefa izany laza haka vady an-dry no lavin-dry? Ka ny azy tonga dia porofom-pitiavana avo lenta noho ny anao raha vao nitsapa azy ako. Inona koa izany porofom-pitiavana avo lenta izany? Hanamboarany trano hono aho ho porofon'ny fitiavany ahy. Izany ka tena lehilahy a! Satria be vola? Voalazanao tsara. Aa, tsy tantiko izany ry Maya. Mahavita manangana trano anao koa aho ho porofom-pitiavako anao. Ary ho fanampin'izany dia hisarahako an'io dia anio ihany ny vadiko. Aa, raiso mihitsy aloha iny telefaonina iny ka. Andraso ary. Allô? Maheno fa misy inona e? A? Ma, ma, maninona tsara hoe? I, eny e, a, a, ho avy aho, ie, ho avy aho. Iza ilay niantso anao teo? Ary inona no lazainy no maloka tamiko teo ny endrikao e? Ny vadiko niantso ahy teo ry Maya fa hoe maty hono ny Ivokely zanakay. Hum, maty hoe ny zanakao? Ie, maty izy satria tara loatra ny fandidiana tokony natao taminy. Fa resaka inona no tianao resahana amiko ry Nesta? Euh, miala tsiny aho aloha raha aorian'izao fandevenana an'i Ivokely izao aho no hiresaka azy ry Lala. Fa resaka maika be nga izy izany sa misy inona? Hum, azo lazaina hoe maika ihany sady efa elaela ihany aho nandinika azy ka. Lazao ary fa mihaino anao aho e. Ahay. Ka tonga angamba ny tsotsorimamba isarahantsika ry Lala. An? Tsotsorimamba isarahana ahoana ity lazainao e? Izany e! Aoka tsika hifampitsodrano fa tsy afaka ny any ambady anao intsony aho. Fa inona ny antony? Satria mba nahita olon-kafa tiako any an-drenivohitra any aho, ary hivady tsy ho ela izahay. Ndry ry Nesta, hay nahita akanga tsara soratra izany ianao dia hanary ahy? Vao avy nandevina ny zanako ve aho dia ilaozanao vady mba nanteherako koa ankehitriny? Ka iza no tiako fa tsy mety intsony ny hivadiantsika e! Tsodrano no angatahako aminao. Tsy manaiky an'izany aho ry Nesta ary laviko ny fisarahantsika. Kanefa dia izay ny fanapahan-kevitro a! Na hitomany mandra-paraina eo ary ianao. Ary ny ankizy izany ahoana? Gosh! Efa voajinja daholo izao ny varintsika ka omeko anao ny ampahatelony mba hamelomana azy dimy mirahavavy mandra-pahitanareo fivelomana hafa ny ray. Fa inona ity lazainao ry Nesta? Nanao vary maitso tany amin-dRabevy anie tsika tamin'ny fitsaboana an'i Nivo kely e! Ary ny ampahatelon'ny vary omenao anay tsy hahasolo ny vary maitso nalaiko tany aminy akory. Aoka kosa hazava fa sitraponao irery ny nanaovanao vary maitso tany amin'i Rabeva a! Aza dia mafy fo loatra ry Nesta a! Za izay raha manana anie tompokovavy Nivo kely fa tsy zanako irery e! Aiza aho no hahita vary hanefana ny vary maitson-dRabeva raha ny ampahatelom-bokatra fotsiny ny avelanao anay? Dia inona no haninay? Tsy aferako izany ry Lala fa anao ahazaranao aza mbola amelako ampaham-bokatra. Anao irery mantsy ny tanimbary a! Eh, izany tokoa ka! Ary lovako madiodio tsy niarahantsika niary ny tanimbariko voaka zava! Mba amelao tanimbary ary izay hivelomanay e! Dia ialako tsiny kosa ny amin'izay aloha e! Efa lasan-dRabeva nanomboka omaly ny tanimbariko rehetra satria namidiko taminy. Ahoana tsara ry Nesta? Namidinao tamin-dRabeva hoe ny tanimbarinao rehetra? Tanimbary lovako madiodio no namidiko k'inona ny olana? An? Sa tsia angaha vita soratra ara-panjakana fa tsy vodiondry fotsiny e? K'inona no mamatotra aminao? Ny zanaka ikambanantsika ka! Sa mandositra adidy amin'izy dimy rahavavy koa ianao? Sh! Ho hita eo ny amin'izany fa ndeha hivarotra vary aho aloha e! O ry Nesta a! Ahoana ry Foitra a? Dia izany ny resaka farany fanaovanay ry Ingahy Rabeva a! Zara fa nametraka ampaham-bary ho anay Nesta fa nalainy sy namidiny daholo ny varinay niakatra tamin'ity. Dia lasa nifindra any an-drenivohitra any izy izao. Eh eh! Raharahanareo izany ka tsy misy idirako e! Ny fantatro fotsiny dia izao, vary taonina iray na 600 tapitrisa no omenao ahy rehefa miakatra ny vokatrareo ka aloavy ny ahy! Tsy mandà an'izany ary Ngarabe fa saingy ny anton-diako aty aminao dia mba hitalaho ny indra fonao raha azo atao. Huh! Hitalaho indra fo ahoana? Za zao manantena fa hanatitra ny variko na ny vidiny no anton-dianao aty io. Hanefa azy tokoa nge ahy e! Saingy mbola ny ampahefany izao no vonona sy nentiko aty. Ah! Ny ampahefany ihany hoy no nentinao? Ieny tompoko. Efa hatretsy hararina aty. Fa inona ny fiheveranao ary ramatoa ty no efa hatretsy fotsiny ny vola entinao a? Vidim-bary 500 kilao ve no nalainao tamiko fahavaratra dia vidina 300 kilao monja no aterinao rehefa fararano? Huh! Sao heverinao fa zaza bodo azo ambakaina ary aho ty? Mamindrà fo amiko re ry Ngarabeva a! Aloako manontolo ny ambim-bolanao rehefa miakatra ny saonjiko ao am-baibory e! Oh ry Lala! Mba fantatrao moa fa tokony hanorina trano maika any Antananarivo aho izao? Ny fiandrasako ny datin'ny fararahantsika izao no mihazona ahy aty ambanivohitra aty. Ka tampoka sady tsy nampoiziko ange ny fandaozan'i Nesta anay e! Tsy ta hahalala an'izany aho fa rehefa fifanarahana dia fifanarahana. Izay! Ary satria tsy voaefanao ny variko na ny volako, dia lasako izany ny tany saonjonao araka ny nifanarahantsika. Mifona re ry Ngarabeva a! Izao no izy e! Sady efa aty amiko rahateo ny taratasim-pomba azy ka he! Miala tsiny aho! Mifona sy milela-paladia aminao re e! Inona intsony ny hivelomanay mianaka raha alainao koa ny tany saonjiko e! Ny tanimbarinay rehetra efa namidin'i Nesta taminao fa lovan'i Madiodio hono. Ka lovaniko! Sady za koa tsy handà velively raha tanimbary no amidy amiko ka! Mba hetrao izay ry Ngarabefa fa very tanteraka! Aiza intsony ny hisarangotanay raha lasa daholo koa ny tany fivelomanay? Aza no itomanio eto ry Lala fa tsy nangalatra ny taninareo aho sady tsy nanery anao haka vary maitso taty amiko a! Dia tsy afaky ny hamindra fo amiko mihitsy izany ianao? Ka aoka koa hazava aminao a! Fa araky ny taratasy nifanaovantsika dia lasako manontolo ny tany tsaonjonao sy ny vola eo aminy rehefa tsy voaefanao ara-potoana ny vary maitsoko. Noho izany dia miala madiodio ianao manomboka izao. Mifona sy mandady tongotra aman-tanana eto anatrehanao re ahy e! Aza alainao re ny taniko fa inona intsony ny hamelomako an-janako e! O ry Ngarabe vao lelafiko re faladianao marina mafy e! Aa, za no andadizanao eto fa lasa ianao mivoaka ny tranoko amin'izay. Oka re ry Ngarabe fa mifona aminao re ahy e! Lasa hoa ianao mivoaka, lasa! Sa i Bobby atsy an-tokotany no tianao hampidiriko eto handroaka anao? Bobby! Bobby! Ah! Tena mihazakazaka mihitsy izany faniriana alina hatrany izany chérie a! Miankina amin'ny vola ihany io e! Faly sanatria fa efa vita io ny fananganana ny rindrina. Ahoana moa no tsy ho faly kosa? Miaiky ny fitiavako an-dry amin'izay izany ry a! Eny letsy a! Tsapako fa tena tia ahy ialahy. Izany tokoa ry Maya, namidiko ny tambariko rehetra mba hanorenana an'io trano io. Eny e, nilaozako hatramin'ny vady aman-janako aza fa te hanorim-piainana vaovao miaraka amin-dry aho. Ny fahavitan'io trano io izany sisa andrasana dia miray fiainana tanteraka amin'izay tsika ko. Izany hoe iray fandriana toy ny mpivady rehetra fa tsy hisaraka efitra intsony isak'alina. Eny ho'a. Mahazo matoky ialahy fa tsy hisara-pandriana intsony tsika rehefa vita soamatsara ny trano aorin'lah sady soratan'lah amiko. A! Hay koa mbola ho soratana amin-dry manokana io trano io rehefa vita? Chut! Fa trano an'iza indray moa io fa tsy ho ahy e! Eny e! Ka tsika ange efa mpivady dia tokony hoe samy tompony e! Azafady! Rehefa tsy fon'lah ho ahy irery io trano io dia ho eto an'lah any fa aleo ilay olona nampanantena ahy fohy trano ho ahy no vadiako. Aa kosa e! Tsy avelako hanambady an'izany lehilahy izany ry ka! Aiza tsony aho nahita vehivavy tsara tarehy toa an-dry? Izany dia manome toky ahy fa raha vao vita io trano io dia ho soratana amin-dry tanteraka ary ho fananan-dry samy irery. Miala tsiny re ry Maya raha izao indray aho vao tonga aty aminao fa tena sahirana mafy aho koa. Izany an! Ie. Heveriko fa tsy tia ahy indray ange ianao io dia tsy mipopotra intsony e. Aiza kosa e, tsy izany fa tsy nisy fotoana mihitsy mba nahafahako niakatra taty nijery an'ilay malalako aho e. Malalako an! Izany ko, tena tia anao ange aho fa tsy vazivazy e. Ah, fa inona moa izany no nanahirana an'i Ngarabeva no tsy afa-niakatra taty Antananarivo mihitsy ka? Eh, aza atao an'izany Ngarabeva izany ho fa Rabeva fotsiny dia ampy. Eny ary e Rabeva a! Tsy izany fa mbola nanangona ny trosako rehetra tany ambanivohitra aho akia no nahataraiky ahy ohatran'izao a! Fotoam-pararano mantsy izao. Hay ve ianao ity mpampitrosa vola e? Eh! Tsy mpampitrosa vola fotsiny fa mba manangonangona vary maitso re e! Hum! Manangona vary maitso a? Inona koa izany vary maitso izany? Ny vary maitso na varotra maitso dia fahamarotan'ny tantsaha ny volony eny an-tsaha raha mbola maitso amin'ny fahavaratra. Izany hoe misambotra vary akory na volamiko ry zareo rehefa fahavaratra fa sahirana. Dia mba soloiny avo roa heny kosa izany rehefa miakatra ny vokatra. Izany hoe trosa alaina fahavaratra dia efaina avo roa heny rehefa fararano? Ary izay indrindra! Ary ny fanangonana an'izany indrindra no naha ela tany an-tanàna tany ka! Hay ve e! Maro be ange izany ny olona nivaro-maitso taminao na nitrosa taminao e! Eh eh, angaha moa hita izay maro fa misimisy ihany e! Dia efa azo daholo izany ny trosa? Mba azo daholo aloha e! Ramatoa maro anaka izay fotsiny no somary nanahirana ahy koa. Fa naninona izany ramatoa izany? Tsy voalohany ny trosako fa nilaozan'ny vadiny hono izy e! Dia ny trosako avy no tadiaviny tsy nomena fa namidin'ilay vadiny tamiko mantsy ny tanimbarin-dry zareo rehetra. Ha! Raharaha koa izany. Dia ahoana ny niafarany tao Rabeva? Ka soa fa nataony antoka taratasy tamiko ny tany tsonjony. Ka rehefa tsy voaefany ara-dalàna ny trosako dia lasako manontolo ilay tany sy ny vola eo aminy araka ny fifanarahanay. Humm, tena mailo sady fetsy ange ianao izany e! Ka raha tsy mailo ange dia sahy ny sasany tsotra izao no mamaly ny trosa nalainy e! Ah, dia arahabaina izany fa mivoaka mpandresy Rabevako. Humm, misaotra akia. Efa milamina ny amin'iny fa ny momba antsika amin'izay izao no tiako resahana ry Anjely mamiko a! Ny momba antsika ahoana moa e? Ka tonga aho hanatanteraka ny toky nomeko anao e! Tonga aho hanangana ny trano ho porofon'ny fitiavako anao. Feno dia feno ange izany hafanam-ponao izany Rabevy e! Satria entanin'ny fitia miredareda anao ary tsy hamelako raha tsy lasa vadiko ianao ka! Indrisy anefa fa atoandro fitery ronono loatra ianao ka nilaozin'ny omby nihahaka. Aa! Nilaozan'ny omby nihahaka ahoana? Ka efa misy olon-tiako nanamboatra trano ho amiko ary izy angamba no lasa vadiko. Injy! Ze trano ve? Mbola tsy ampy hahasambatra anao raha izay trano fotsiny ry andriambaviko a! Ary sahako ny milaza eto fa mbola mahavita zava-dehibe noho izany trano izany aho, hanaporofoko fa vitako marina ny hampiadana anao. Hum! Zava-dehibe inona izany? Hividianako fiara quatre-quatre ianao ary hosoratako amin'ny anaranao mihitsy. Oay! Hividiananao fiara quatre-quatre hoe aho? Ary izany tokoa e! Vola ve no maha ory antsika e? Ekeo fotsiny ny fitiavako anao ary meteza ho vadiko. Oay! Eny re Rabe fa tanteraho ny fanomezan-toky nataonao dia vonona aho ny ho vadinao. Mba mangataka re ramose a. Mba mangataka re fa efa roa andro izay no tsy nisakafo e. Shh! Manelingelina sady misakana an-dalana koa ity raneny misaringo-borodamba ity ka. Ato amin'ity magasin ity izao no misy an'ilay loko mety tsara amin'ny tranon'i Maya fa andraso. Mba mangataka ramose a! Mba mangataka fa noana e! Shh! Aza abananao ny lalako raneny fa maika ao ato amin'ity magasin ity aho. Mba omeo vola hividianana sakafo re aho fa efa roa andro no tsy nisakafo izaho sy ny zanako e! Tsy manana aho raneny fa mikisana ianao andianako a! Nesta? Fa tsy Nesta ve ianao e? Fantatro ihany ianao na dia nanalava volombava aza. To, to i Lala? I Lala marina? Izaho tokoa ity ry Nesta a! Izaho ilay nilaozanao rehefa tsy niteraka lahy ho anao sady natakalonao akanga tsara soratra. Tena tsy nampoiziko toy izao ny hafaranao an! Aa, aleo aho handeha fa mahamenatra ahy na miresaka aminao aza k'nao. Andray ry Nesta! Renin-janakao anie ary avy aminao no nahatoa izao anah e! Avy amiko ahoana e? Satria potehanao ny fiainako ry Nesta a! Tsy marina izany rangaha! Tsy mba nataonao ara-panjakana ny fanambadiantsika fa fomban-drazana dia ampy hozy ianao. Natoky ny fitiavanao aho kinanjo nialanao mora foana. Tsy vitan'izany fa namidinao ny tany nanana mba fivelomako ary navelanao tamiko irery ny fiahiana ny zanatsika. Shh! Maika ry lala tsy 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 maheno izay tantaranao any aho fa eo ianao ndanako a! Kanefa raha mandingana eo ianao dia atsotsoko ho ray mpandositra didy. Ka ahoana? Hijanona hihaino ahy ianao sa handositra ahy? Fa inona anefa no tena tadiavinao amiko fa maika hividy loko handokoko trano aho e? Vola? Tsy hisy vola madinika afa-tsy 200 ariary iray aty fa 20 mitambatra doly. Tsy mila ze roanjatonao aho e! 200 ve no mba fonao azy ho an'azy dimy rahavavy? Fa aiza tokoa moa izy zanatsika e? Ataonao inona izay misy azy e? Nefa raha tianao ho fantatra dia mirenireny mangataka ny rehetra any ry zareo ary matory any ambany tunnel satria mpandositra didy ny rainy. Izay ve no tena nitazonana ahy eto sa inona koa e? Fanontaniana tokana no tiako hovalianao dia avelako mandeha ianao. Hein, lazao haingana fa maika aho e. Mbola tia ahy ve ianao? Fa adala ve ianao ry Lala? Na dia izao paozinao maloto be sy zara fa mitafy izao aza ve dia mbola itiavako anao? Nefa tsy maninona fa aty misy 20 ho anao sy ny zanatsika e! Mahazo mandeha ianao ary tehirizo tsara ny volanao e! Izao fotsiny ny teniko farany. Teny inona? Tsarovy ry Nesta fa tia anao mandrakizay aho. Saingy aza mitady anay vady aman-janako intsony fa hihaino ny fiainan-tsambatra iarahanao sy ilay vadinao vaovao. Sia aleo aho rangahy andeha fa tsy hiresaka amina adala eto ah. Vita soamantsara ny trano porofom-pitiavako an-dry akia chérie a! Ary tsy izany fotsiny fa misoratra ara-dalàna amin'ny anaran-dry izy izao. I Nesta. Faly be tokoa aho fa nahavitan'lah trano ka misaotra indrindra. Dia tsy mba mahazo oroka akory ve za e? Ee, raha oroka no tediavin'lah dia ndao ary e! Humm. Ao, afa-po? Tsy afa-po aho chérie raha tsy mivady amin'izay tsika. Sady efa tontosako daholo ange ny zava-takian-dry e! Eo indrindra isika izao ary ka. Asa raha afaka mihaino ahy elah io. Mihaino an-dry am-pitiavana be aho ka! Ary tonga dia tsory fa aza aolakolaka ny tenin-dry moa e! Izao ary n'izy ry Nesta ka henoy tsara a! Ie, mihaino tsara aho. Tsy afaka ny hanambady anao indray aho. Aa! Manina tsara hoe ry Maya? Tsy afaka ny hanambady ahy hoe ianao? Eny hoa! Malahelo aho milaza aminao fa tsy afaka ny hanambady aminao izany aho ary tsy afaky ny hivady mandrakizay tsika. Fa loza iny ity ambaranao amiko e! Ary inona indray no nampivadi-kevitra anao tahaka an'izany? Izao ary e! Hum? Tonga teto indray ilay olona saika hanorina trano ho ahy iny. Nony reny f'efa misy manangana trano ho ahy dia nilaza izy fa hividy quat-quatre ho ahy. Ary tsy hitsitsiany vola ny fanomezana fianasam-bary ho anà mandritra ny andro iainako. Maninona? Dia, dia nanaiky azy koa ianao? Izany e! Rangahy mpanefohefo sady hitako fa vonona ny hampiadana sy hasambatra ahy ve ho laviko kosa aminao? Izany an! Vehivavy mpamitaka tsy vanona taranak'iva marina ianao. Ary aza izany ivazavazana ao an-tanefitra ry Nesta fa moramora kely ry vava. Tsy rarahako rangaha! Raha azoko tsara dia nataonao fitadiavam-bola sy tombontsoa fotsiny aho izany. Tsy manam-pitiavana ahy akory ianao fa fetsy mpanararaotra fotsiny. Ianao no te ho zanako. Tsy lanjany aminao avokoa izany ny firavaka amam-pitafiana novidiako ary ny trano namboariko anao. Ny vola rehetra taty amiko moa dia ritra tanteraka mihitsy noho ny hantahantanao. Maharikoriko ahy ny mijery anao aza. Fa angaha tsy mahafatifaty ohatry ny anjely latsaka an-tany indray ity izaho e? An? Angaha tsy tsara indray ny ranjoko, tsara ny fehako e, ny tratrako e, ny voloko e, ny tarehako indrindra indrindra. Maharikoriko e! Izany tokoa ve no tena toetranareo vehivavin'Iarivo ankehitriny e? Tsisy afa-tsy vola, dia tombontsoa, dia. Voninahitra ny sandan'ny hatsaram-bikanareo. Ho inona ao izany e? Ndana miverina mamboly any ambanivohitra rehefa tsy nahazo ny vehivavin'Iarivo lazainao. Lehilahy vendrana sy matim-bika tsy. Andray. Dia inona intsony izany ny amiko fa na ny tambariko rehetra any ambanivohitra aza namidiko nanamboarana trano anao. Aza dia atao an'izao moa zary Maya. Tiako ange ianao e! Esory kely ilay tanana azafady a! Aza mikasikasika ahy. Dia tsy misy azontsika ifanarahana intsony ve fa hiala maina toy ny takotra zany e! Hein? Mamindrà fo amiko akia fa aza atao an'izao a! Marina e! Tsisy hevitra intsony ve ny amintsika e? Hevitra inona intsony e? Fa dia nahoana loatra Maya a! Aza dia manao fo vato re ndry fa mba mangorona ihany fa tena potika tanteraka ange ny hoaviko e! Maharenina ery ry Nesta fa aza be ranomaso a! Aza atao ohatran'io a! Humm, zao ary. Mba ho fangorahako anao a! Dia miverena aty amiko afaka tapa-bolana. Ho hitako hoe izay atao anao. Ndry, fa angaha tsy mahazo mipetraka ato amin'ny hotely-ndry intsony aho no asain-dry miverina aty afaka tapa-bolana ka tsy manam-bola intsony ange ary tsy mahita toeran-kafa azo aleha e! Tsy afaka ny hitazona anao ato amiko intsony aho e! Sao dia ho tratran'ilay rangahy fofombadiko eo. Fa rehefa tsy mahita aleha moa izany ianao dia mba matoria eny ambany lavarangan'olona eny mandritra an'izay tapa-bolana izay ko. Mafy ty marina. Very aho volako. Ka ahoana ny fahitandry ilay fiara novidiako an-dry ry Maya a? Ouay! Tena tsara ilay izy an! Izany an! Ah! Na ny mpandalo aza variana avokoa mahita ny hatsarany ko. Merci beaucoup akia Rabeva a. Tsy misy isaorana fa mbola tsy hampafiry ny ataoko an-dry izao e! Ndry izao no sady tompony a, sady koa efa misoratra amin-dry rahateo izy io. Miaiky anao aho aloha e! Tsy vola be an-tapitrisa maro ve ny vidin'io? Ho henonao izay omby maty any fa ny hena no hohanina aloha e! Ary manomboka rahampitso an, dia mitadiava sekoly fianarana mamily fiara. Izany miantoka ny sarany mba tsy hanakaraman-dry sofera hitondra azy ohatry ny androany iny e. Izany mihitsy izao no mampiasa ny lohako ko. Tsy mba manana permis de conduire mantsy aho. Ee, tsy misy ahian-dry ny amin'izany fa omeko vola 1 tapitrisa ariary ndry hanakaraman-dry sofera mandra-pahazon-dry permis. Ary mbola ampiako 1 tapitrisa koa ianaran-dry mamily fiara. Hein? 2 tapitrisa ariary izany? Eny hoa. Oay, tena tsy mitsisy vola am-piadanana tokoa ianao an! Efa niteny an-dry ingahy fa vitako ny mampiadana an-dry e! Dia vola azonao tamin'ny vary maitso daholo ve izany Rabeva? Mazava loatra. Efa 20 taona ange no nanaovako vary maitso ka tsy olana amintsika raha izay vola ry Maya a! Fa ankoatra ny resaka fiara dia mbola hanome vola an-dry koa aho hividianan-dry fanaka ho an'ilay trano vaovao an-dry. Inoako mantsy fa mbola tsy ampy fanaka ilay trano. Izay aloha dia marina e! Saingy mialohan'izany dia misy fanontaniana tiako apetraka amin-dry. Hoe ahoana Rabeva? Manaiky ny tena ho vadiko amin'izay ve ndry fa efa mba tanterako ange ny porofo fitiavako an-dry e! Isika kosa ange efa mba mpifankatia e! Fa aleo aloha hodinihako kely ny amin'ilay fanambadiana ko. Ohatray, fa handinika kely ahoana indray e? Porofom-pitiavana ve misy mihoatra an'izao ataoko izao e an? Sa ohatrinona mihitsy no tadiavin-dry mba haneken-dry ho vadiko ka? Eihii, Rabeva koa! Lazao mihitsy izay tian-dry ataoko fa ho tanterahako n'inon'inona lazain-dry ry Maya a! Aiza izany e? Eh! Henoy tsara ary ahy e! Ndeha hatory ato anaty tonelina ato aho anio alina ka. Tena henjana loatra ny antsika eny ambany lavarangan'olona ka tsy mahavita matory intsony aho. Mbô marina ren'Andriamanitra. Aiza re zao no misy toerana azo atoriana ato amin'ity tunnel ato e? Efa feno katrami daholo ny ato afovoany eto fa eto angamba no mafana? Tsy maintsy ery amin'ny fidiran'ny tunnel ery aho zany no hatory fa eny aho malaladalaka. Mafy zao ka. Dry. Fa inona koa no ataonao aty ambany tunnel aty ry Nesta? Oay! To, to, to lala. Ndroa vadinao sahady angaha ianao no mitonatonana aty amin'ny andro alina? Aza dia mandatsa re ry lala fa efa resy aho. Resin'ny hadalako aho ka zao sisa no niafarako e. Manontany tsotra anao anie aho fa tsy mandatsa anao e. Mba mahazo matory eto akaikinao eto ary aloha ve e? Na mangatsiaka tary ambany lavarangana fatoriako tary dia naleoko nifindra ato anatin'ny elatoko. Mahazo matory eto ianao fa tsy maninona ka. Misaotra ry Lala. Ary iza ireto olona matory misalobona eto akaikinao ireto? Iza moa ireo fa tsisy dimy mirahavavy zanako ka. Aa, zanatsika hoe fa tsy zanakao irery e. Fa angaha tsaroanao ny maha zanakao azy ankehitriny? Ie, tsaroako tokoa fa na na ianao na ny zanatsika ankehitriny. Efa herinandro aho izao no naniry hahita anareo mianaka. Fa ahoana marina aloha no nahatonga anao ohatran'izao e? Moa tsy efa nahita vady vaovao soloko ianao sady efa nahavita trano tsara ho anareo? Eh, indrisy! Matin'ny hatsaram-bika manendrika fotsiny ary lala ka izao no niafarako a! Noroahany aho rehefa nahita olona be vola noho izaho izy. Hay moa izany? Eh! Nataony toy ny siligoma izany ianao ka rehefa lany ny mamy dia naroraniko. Eh! Atao ahoana e? Tetika 100 aty ka maty arivoko. Ary izao vao latsa-panenenana sy tonga saina fa tena misy tokoa ny tsara ivelany toy ny fasana. Raharaha notadiavina ny anao ry Nesta ka mahazakà ny vokany a! Izay moa efa izao narianao izao ka ho aiza intsony e! Tafandray mandry ianao fa hatory amin'izay koa aho ka. Aza matory aloha ry Lala fa mbola misy resaka mba tiako ho atao aminao a! Resaka inona indray e? Lala, izao vao tsapako ny hadisoako taminareo vady aman-janako ka dia mifona eto anatrehanao aho e! Vonona ny hanomotra ny lasa ka ho vady hendry sy tena hitia anareo manomboka izao. Tsara rehefa manenina amin'ny hadisoanao aloha ianao e! Saingy ialako tsiny fa tsy mety intsony ny hivadiantsika ry Nesta. Ah! Fa ahoana ry Lala? Tsy te hatsony ve ianao e? Tara ny fanenenanao ary tsy mazoto ny hanambady anao intsony aho. Andry, fa nahoana kosa re? Mbola tia anao ange ary vonona ny hanonitra fahadisoako taminao e! Miala tsiny aho ry Nesta. Toy ny rano raraka ny fanambadiantsika ka tsy azo raofina intsony. Andry. Matoria ianao ary aza manantokantona anay eny mianaka intsony manomboka rahampitso fa avelao izahay amin'izao. Andry ry Lala. Lala a! Lala a! Afa-po amin'izay kosa angamba ndry ry Maya a! Eny re Rabe fa mety tsara amin'ny ilako azy ireto antontan-taratasy ireto. Hay! Ka raha izany dia afaka mivady amin'izay izany tsika? Ho hita eo foana ny amin'izany fa aza maika moa e! O ry Maya a! Efa notanterahako daholo ange izay nasainao nataoko ho porofon'ny fitiavako anao e! Ka ho hita eo ahoana indray? Ee, ze tia mahandry re Rabeva a! Aza mamay ho mamenaka fa ho lamoka ihany e! Ka efa mamilafila loatra kosa ianao ka! Dry, fa iza koa izany mandondona izany sa misy olon-kafa nasainao haka ato amin'ny efitranonao ato? Saro-piaro sahady angaha hono izato izy? Ka olon-tiako ve tsy hahasaro-piaro fa iza hoa izany e? Andraso ampandrosoako dia ho hitanao eo izy e! Ah! Hay tonga ianao? Mandroso ary e! Eny ry Maya, manahoana ianao? Ohatry, ary tô, tô, tô ingahy Rabeva? Izaho ihany ity fa inona no mahagaga an'ilay e? Tsy, tsy nampoiziko ka. Ma, manahoana ianao tompoko? Salama tsara letsy ah! Ary tô ohatra e, tô lasa malotoloto sady hum, mamofompofona ange ialahy izany e! Inona no anton-dian'lah aty aminay aty e? Za re no nanafatra azy akaty a! Io se aza dia mahazoa toerana ry Nesta. Ie, ie, misaotra. Fa, fa izy angaha ry Maya no. Eny ry Tia, za no vadiny raha tian'lah ho fantatra. O Rabeva a! Maninona e? Fa inona daholo ny dikan'izao ry Maya a? Mangina aloha re Rabe fa nazavako azy a! Izao a! Tonga nangataka ny masaka tao amin'ny hoteliko Laly indray hariva fa noana hono. Onena aho nijery azy sady nanome sakafo no nanadihady ny momba azy. Tamin'izany no nahalalako fa izy kay ny vadinao ry Nesta a! Marina izany saingy. Saingy efa nisarahanao rehefa nitsakitsahanao ny zo aman-kasiny satria tsy vita soratra ara-dalàna nareo. Mba fantatrao moa fa heloka eo anatrehan'ny lalàna ny fandosirana adidy amin'ny vehivavy niterahana? Eny fa na dia tsy vita soratra aza nareo. Ah, tena tsy fantatro aloha izany e! Fa angaha misy lalàna ohatran'izany koa ankehitriny? Misy tokoa Andriamatoa. Mpamboly ianao ka raha nisaraka tamin'ny vadinao dia tokony namela anjara tany mba hivelomany. Kanefa na ny tany mba anjara lovany aza sahanao namidy tamin-dRabeva. Dia tsy nisalasala koa Rabeva nividy azy. Inona moa ny hadisoako e? Za angaha moa nanery an'i Nesta tany mbamiko? Nefa fantatrao fa tany lovako ny tany nanako namidin'i Nesta taminao. Ka neveriko fa hevitra niombonanareo no namarotany azy tamiko. Tokony naverinao ange ny taniko rehefa nolazaiko fa tsy teny eranay no namarotana azy e! Ary ny vola lasany ka? Ny volako? Ahoana? Tsy fotoanan'ny ady hevitra momba an'izany intsony izao ry zareo a! Fa izao ny izy ry Lala. Mifalia fa miverina amin-dry izao ankehitriny izao ny tany nanan-dry sy ny tany tsonjon-dry. An! Miverina amiko daholo ve ny taniko? Oadray! Miverina amin'i Lala ve ny taniny rehetra? Izany tokoa. Indro e! Ity raiso ny taratasin'ny tanin-dry rehetra. Ary ity koa ny taratasy milaza ny famerenan-dRabeva azy amin-dry. Anjery ry lanitra ô! Miverina amiko indray ny taniko marina. Misaotra anao Andriamanitra ô! Misaotra anao koa ry Ngarabeva. Inona moa no dia isaoranao ahy fa io i Maya nandresy lahatra anao isaorana. Misaotra eram-po eran-tsaina akia Maya a! Tsisy fisaorana akia Lala a! Fa hono hoa e! Nahoana i Maya no naharesy lahatra anao mba hamerina ny tany Lala ry Ingahy Rabeva? Ee, fifanekem-pitiavana iray lesy izany fa tsy misy idiran'ny lahy. Teny iarahana ny mpivady. Zany ve? Ee. Aza manitatra eo Rabeva a! Fa ahoana indray kosa ka? Tena tsy nampoiziko hanambady an-dRabeva be kibo ity Maya ity marina mafy fitahian'Andriamanitra. Voavidy vola tokoa ny fitiavam-behivavy ankehitriny k'inona. Hum, aleo any izany e! Fa izao akia ry Lala a! Efa nandray an-dry ohatry ny rahavaviko aho hatramin'ny voalohany resahantsika. Noho izany dia andraso kely fa mbola misy zavatra omeko an-dry koa ato. Fa zavatra inona indray izany ry Maya a? Oay! Fa inona ny ao anatin'ity baoritra lehibe ity? Akanjo an-dry daholo ny ato e! Jereo ange e! Andray ry Maya! Omen-dry ho anà daholo izany ireo akanjo tsara sy lafo vidy ireo? Fa ahoana izao ry Maya? Ahoana amin'ny ahoana fa averiko amin'ny tompony ny akanjoniko? Averina amin'ny tompony? Fa angaha moa tsy akanjonao ireo? Akanjo novidiako tamin'ny vola nomenao ahy ireo e! Ny vadinao anefa no manan-jo voalohany hotafihinao, saingy tsy mba nividiananao na dia ravin-damba kely akory aza izy. Noho izany dia omeko azy ireo fa tsy mba nisitraka an'izay zo tokony hananany izy. Hay va re ka nisy an'izany e! He! Sendra anay Allah zany lah ry Nesta ko! He he he! Raiso akia ireo ry Lala fa anjara tokony nomen'i Nesta an-dry hatramin'izay a! Tsy hitako intsony akia izay fomba hisaorana an-dry ry Maya fa tena misaotra betsaka akia a! Nga vitan'izany e! Fa mbola ahoana koa e? Foiko ho an'i Lala ary atolotro azy koa ry Nesta ny trano tsara tarehy naorina ho ahy a! Maninona tsara hoe ry Maya? Ho foinao ho azy hoe ny trano nomeko anao? Eny ho'a! Foko tokoa rehefa tsy vitanao ny nanorim-ponenana soa ny vady aman-janakao. Tsy eny amin'ny arabe na any anaty tunnel intsony ry zareo ny hatory manomboka anio fa amin'ny trano ara-dalàna amin'izay. Tena miaiky ny hatsaram-panahinao aho ry Mayaka eh! Tena marina moa! Ary satria efa azon'i Lala ny fananany izay tokony ho azy dia tsofy rano amin'izay izy ry Nesta hamonjy fodiana ka! Inona no mahamaika anao ny handefasako azy ireo hody Rabeba? Ka ny momba antsika indray no tiako horesahana akia! Lahy antitra tampony nahazo bodikely koa Rabeva nahazo an'i Mayaka miseho milin'ny. Izao an! Tsisy mivoaka ny trano eto raha tsy mazava ny zavatra rehetra. Fa mialohan'ny hiresahako ny momba azy sy anao Rabeva dia te hanontany aho hoe mbola tia sy vonona hamindra fo amin'i Nesta ve ndry ry Lala? Eny e! Tsy afeniko aloha fa mbola tia azy aho ary efa namindra fo taminy aho. Saingy. Saingy ahoana ry Lala? Nanenenako ary ifonako ange hoa ny vitako taminao e! Mbô ren'Andriamanitra atsangako ny tanako fa. Dia lazako anao ry Nesta fa tsy afaky ny hanambady anao intsony aho an! Andra, andray ry Lala a! Dia aiza izany tany alehako Lala a! Aa! Aza tohizana intsony ry Nesta fa efa mazava ny teniny a! Fa ny momba antsika kosa Rabeva an! Eny ravako. Ho setrin'ny fanatanterahana izay nasaiko nataonao dia hanolotra ny andro sisa rehetra mba hivavaka ho anao sy ny tena tsy ary ny takanao. Oadray! Fa inona koa no dikan'izany kay? Ny dikan'izany dia tsy afaky ny hanambady anao koa aho noho ny toetranao. Satria efa nanokan-tena tsy hanambady intsony aho raha tsy fantatrao sy Nesta. Fa ahoana kosa ry Maya? Efa nividianako fiara ange ianao ary nosoratako mazava tamin'ny anaranao izany e! Eny e! Efa nivoady tsy hanambady intsony aho hoa aminao. Iza moa ny lehilahy tsy ho babon'ny bika manendriko ka? Taloha aho no nampiasa ny hatsaran-tarehako mba hahazoam-bola sy voninahitra. Ary tsy efeniko anareo fa mpivaro-tena aho. Tay, tay va. Saingy efa mibebaka sy miova fo kosa ankehitriny. Hay ve ka zany ny tantaran-dry ty ry Maya e! Tantara mahamenatra akia. Fa ndry kosa an, iangaviako mba hanaiky ny fofona Nesta amin-dry ka heverina aminy. Manan-jo hanan-dray ange ny zanakareo e! Ary manomboka izao dia mazotoa manamboamboatra vatana fa ny vady jerijery. Eny e! Milaza ary manantena fa famaizana ho azy izao ka tsy hamerina intsony izy. Izany ve? Misaotra akia Lala fa vady manam-panahy tokoa ndry a! Ary tsy Lala intsony ny antsoiko anao fa ilay anaranao feno hoe Malala ho mariky ny hafenoan'ny fitiavako anao sy ny zanatsika manomboka izao. Dia mba hazao ny vadinao fa aza hitsakitsahana intsony ry Nesta. Matokia ianao fa hanaja sy Hisora-panambadiana ara-dalàna aminy mihitsy ary Maya, tena marina e! Ary izaho zany mba ahoana e? Ianao kosa an! Zoro ny lalanao mody. Atsaharo manomboka anio ny fanaovana vary maitso sy ny fanararaotana ny fahorian'ny hafa noho ny fitiavan-karena. Ary ny fiara novidianao ahy an! Dia amidiko ka omeko an'i Nesta ny vidiny. Mba hanaovany fihariana hamelomana ny vady aman-janany e! Tena very aho marina mafy. Very aho vola be koa e! Fantaro fa tsy ny vehivavy rehetra akory no jamban'ny vola Rabeva a! Ary raiso ho famaizana anao koa izao! Andray ry Maya a! Tsy zakako kosa izao ka! Tsy zakako e! Very aho vola be ko e! Oay! Toa nitolefika ho azy teo Rabeva fa vonjeo aloha ry Nesta! Oadray! Fa maninona ianao ry Rabeva? Aza hitako ka tapaka lalan-drà na mijanona tampoka ny fony ity marina. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Very aho volabeako. Nosoratan'i Axiel sy Nomenjanahary. Zoma amin'i Irina. Ary mampionona. Falimanana. Ary olo-ravaka no hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi.